Nivadika eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena isika hamadiva ifarana ny lalao fanitsarana isamborona fiadiana ny tompon-daka ny Top 20 lalao izay nandrasan'ny mpakafy lavalava ny fionana teo amin'ny FTM Manjakaray sy ny Iskara ny ifaran'ny herinandro teo ny voaka mpandresimo ny ekipan'ny Manjakaray tamin'izay 2020 tamin'nyity fionana ity. Lavo ny FTM Manjakaray manao manga amin'ny sary tamin'izay 2020 ny Iskara manao mainty. Raha iverenana ny lalao dia hita ny fandanja tsara ny fanandrinany rotota teo amin'ny fizaram-potoana voalohany. Porofin'izany tsy nahitana baolina matiny eto tanana nandritra ny 60 minitra ny lalaovana teo amin'izay fizaram-potoana voalohany izay. Na izany azy dia samy nitoky teo amin'ny alalan'ny fitsarana Orgeux ny rotota teo amin'ny minitra fahasivy ny Iskara raha toka tany amin'ny minitra fahadimy amby roapolo ny Manjakaray. Tao aorian'io voataitra tamin'ny torofitira baolina nety tanana iray iva ny minitra fahatelo amby telopolo ary voatsara izany ka lasa folo ny isa ho an'ny FTM. Niezaka nanohitra hatrany ny mpilalao an'ny kaominy Antananarivo renivohitra ka nahatsara Orgeux ihany koa tamin'ny alalan'ny Ratadatou teo amin'ny minitra valo amby telopolo ka folo no enina ny isa nentin'ny rotota ny ala sasatra. Teo amin'ny fidirana faharovo nampisehon'ny herin'ny tanteraka Dakar anisan'izany ny baolina anety tanana nataon'ny lahatra Rikorka ary Mikael araka izany nisaraka tamin'nyisa 2020 ny isa farany teny amin'ny solaitra be ka nahazo ny fandresena ny ekipa ny Manjakaray. Marina fa tsy mbola lavo mihitsy ny FTM Manjakaray nandritra ny lalao efatra nataony tamin'nyity fifaninanana ity. Ankoatr'izay anisan'ireo lalao tena niady ihany koa ny fianana teo amin'ny SCBB Sarety manao maitso sy ny mangara avy etsy Manjakaray manao mena nisaraka tamin'nyisa fohy dia fohy 5:30 ny 8:30 ny rotota izay nivoaka mpandresatra zareo avy etsy Besarety. Hatrany am-boalohany ka hatramin'ny segondra farany dia ny famaliana tanteraka ny fanafiana iray minitra tsy iravana mbola 5:30 / 3:30 ny isa teny amin'ny solaitra be izay nitarika hatrany Besarety. Tao anatin'ny 30 segondra tsy irava no nahatonga baolina nety tanana ny mangara izay tokony nampitsimbadika ny isa kanefa tsy maty rehefa notsaraina izany 5:30 / 8:30 ny isa farany sarahana. Amin'ny akapobeany aloha ilay lalao tena zarazaina hoe tena niany satria tao anatin'ny fanomanana tanteraka izay satria depety finale ho anay ilay izy efa raha ny ao anatin'ny dingana manaraka dia niezaka izany ny bandina nome tena zavatra rehetraretra avy any aminazy a dia io mivokatra izany mbola voajerena sika hoe ahoana ny fisuite mihany mbola metsa sy mety. Amin'ny akapobeany na tena hoe tombony ho an'ny Besarety tena tombony ngamba aloha anay tamin'ny tiandroany ity resaka tanjaka dia resaka plakazy. Izao ary ireo vokatra hafa tamin'nyity fionana ity ambahady ity ny troisième fahina andresin'ny FTAT tamin'ny 2020 ny Chemino nandresin'ny GST anambondrona tamin'ny 2020 ary ny Besarety nandresin'ny mangara 5:30 / 8:30 ary ny FTM Manjakaray nampiondrika ny Iskara tamin'ny 2020.